Eny ary e, manolotra ny arahaba ho antsika rehetra any an-tokantrano indray amin'izao alina izao. Hitanareo amin'izao fa dia ety amin'ny tokotanin'ny ministeran'ny asa vaventy, ety akaikin'ny ministeran'ny fitaterana sy ny famantarana ny toetr'andro no misy anay amin'izao fotoana izao. Ao anatin'ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny toetr'andro moa isika nanomboka tamin'ny 21 ny volana marsa teo ary mifarana amin'ny 24 ny volana marsa. Raha azo adino rahampitso ny ivon'izay fankalazana izay, raha ny programa tsotsotra aloha dia mitohy hatrany ny fampiratiana maro isan-karazany ety akaikin'ny ety Anosy, ety amin'ny ministeran'ny asa vaventy ety. Misy ihany koa ny fanomezana mari-boninahitra sy fanomezana mari-pankasitrahana ho an'ireo mpiasa mety hoe nampandrian'omby raha ho amin'ny rahampitso izay. Aza adino ho faranana izay amin'ny asabotsy izao amin'ny diabe, amin'ny sabotsy izany miainga avy ety Anosy dia miaraka isika rehetra mifampitositosy ho eto daholo ny ankizy sy ny rafotsy. Miainga avy ety Anosy isika mihazo an'iny farihan'Anosy iny, avy eo tonga eo amin'ny manoloana ny kianjaben'i Mahamasina miaraka amin'ny fanentanana maro be, miaraka amin'ireo mpanakanto maro be ihany koa avy eo toa ny Francis Turbo, Zoky Be Dama avy amin'ny tarika Mahaleo, eo ihany koa Tax, eo ihany koa i Dadanaivo ka dia ianao sisa nandrasana izany fa izahay efa vonona tanteraka. Fa izao ary e, andao omena anao no mety ho toetry ny androntsika raha ho amin'ny rahampitso izay. Ny tsioka avy any atsinanana aloha no mamaritra ny mety ho toetry ny andro, izany hoe somary midina kely ny maripana eto amin'ny faritry ny afovoan-tany raha ho amin'ny rahampitso izay. Fa raha jerentsika amin'ny antsipiriany ny mety ho toetry ny andro amin'ny rahampitso dia azo orana malefaka hatrany ny any amin'ny manodidina ny faritry Sambava, Antalaha, Analanjirofo ary any amin'ny manodidina iny Toamasina iny, raha saika andrahona kosa ny morontsiraka manomboka avy eo Mahanoro ka hatrany amin'ny morontsiraka atsimo atsinanana iny. Eto amin'ny faritry ny afovoan-tany moa dia saika andrahona ny andro amin'ny ankapobeny ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany iny raha marimarina kokoa ny maraina, fa hisava mandalana eny ihany izany ary andrahona mitsitokotoko avy eo toy ny any amin'ny faritra sisa rehetra dia saika andrahona mitsitokotoko na hibaliaka mihitsy ny masoandro toy ny any amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara iny. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia anoram-baratra ny any amin'ny morontsirak'i Sofia, Nosy Be Samirano, ny faritra Boeny, manodidina an'i Kandreho, miitatra hatrany amin'iny faritr'i Bongolava, ny ilany atsinanan'ny faritra ny ilany andrefan'ny faritra Amoron'i Mania, Vakinakaratra ary Haute Matsiatra iny izay oram-baratra izay. Ny any amin'ny ilany atsinanana kosa raha atao indray mijery dia azo orana malefaka manodidina Sambava sy Antalaha ary ny morontsiraky ny faritra Analanjirofo iny. Raha saika hanao orana tandrifin-drano kosa izay ho antsika any amin'ny manodidina ny Mahanoro sy ny faritr'i Vatovavy Fitovinany. Andrahona kosa ny any amin'iny manodidina ny morontsiraka faritry Atsimo Andrefana iny. Ny ato amin'ny manodidina ny Anosy izany dia saika andrahona mitsitokotoko ihany raha ho amin'ny rahampitso izay. Amin'ny ankapobeny izany dia maina ny andro. Raha ho an'ny maripana vao vinavina izao, raha ho amin'ny rahampitso maraina dia manodidina eo amin'ny 15 ka hatramin'ny 27, 17 degré celsius azafady, ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany. Raha saika mihoatra ny 23 ka hatramin'ny 25 degré eo kosa ny any amin'iny morontsirak'i Gasikara iny. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia hamaky loha sy olona mihitsy ry zareo ny andro any amin'ny manodidina ny faritry Antsohihy iny, torak'izay ihany koa any Maevatanàna any fa dia hanainga ny 34 degré celsius mihitsy. Ny any amin'ny morontsiraka andrefana iny moa dia hafana tanteraka ihany koa, manodidina eo amin'ny 33 degré celsius. Ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany kosa dia saika eo amin'ny 26 na 27 degré celsius eo. Morontsiraka atsinanana moa dia eo amin'ny 29 ka hatramin'ny 32 degré celsius eo. Dia izay indray aloha no azonao atolotra ary fa dia manantena ny fahatongavanao izay ety Anosy raha ho amin'ny rahampitso izay, aza adino ihany koa amin'ny sabotsy ho avy izao. Veloma tompoko.